Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any indray, tafahaona indray tsika amin'ity androandroany ity fanomezantsika voninahitra amin'ilay mpanjakan'ny mpanjaka tompon'ny tompo, fitondrana ny révélation izay nomeny Fanahy Masina antsika, hozaraina aminao aho, hozaraina amiko aho. Aleloia, hivavaka antsika alohan'izany rehetra rehetra izany. Aleloia, ry Andriamanitra mahery, Andriamanitra masina, Andriamanitra mahagaga. Masina tokoa Ianao, mankahala ny ratsy rehetra. Ianao ilay Andriamanitra nitondra ny zanak'Israely avy any Egypta. Ianao ilay nitantana ny zanak'Israely avy any Egypta, namakivaky ny ranomasina mena ka nitondra ny zanak'Israely nankany an'efitra. Aleloia. Ianao ilay Andriamanitra nandatsaka ny mana avy any an-danitra ho an'ny zanak'Israely. Aleloia, tsisy Andriamanitra hafa fa tsy Ianao irery ihany. Ianao ilay mahagaga, Ianao ilay mahery. Misaotra Tompo. Deraina ny anaranao Jesosy. Deraiko ny anaranao fa mahery Ianao. Apetrao eto am-bava koa ny teninao. Aoka ny Fanahinao Masina no hampiteny ahy tsy eo amin'ny heriko, tsy eo amin'ny fahalalako. Avia Fanahy Masina no hampiteny ahy. Avia Fanahy Masina hiteny eto Ianao. Tsy hiteny ho azy aho raha tsy tonga hikasika anay ny teninao. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Alléluia. Amen. Amen. Ny révélation zaraiko aminao amin'ity androandro ity izay nomen'ny Fanahy Masina antsika indray dia ato amin'ny Deuteronomia, Deuteronomia toko fahadimy. Deuteronomia toko fahadimy andininy faha-enina ka hatramin'ny faha-11. Ny teny nomen'ny Fanahy Masina dia hoe aza manonononona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao. Fa ataon'i Jehovah manan-tsiny tokoa izay manonona foana ny anarany. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Izaho no Jehovah Andriamanitrao izay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta, tamin'ny trano nandevozana. Aza manana andriamani-kafa fa Izaho ihany. Aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao na ny mety ho endriky ny zavatra eny amin'ny lanitra ambony, na izay ety amin'ny tany ambany, na izay any amin'ny rano ambanin'ny tany. Aza miankohoka eo anatrehany, ary aza manompo azy, fa Izaho Jehovah Andriamanitrao dia Andriamanitra saro-piaro, ka mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanaka, hatramin'ny zafiafy sy ny zafindohalika, dia amin'izay mankahala Ahy, nefa kosa mamindra fo amin'ny olona arivo mandimby izay tia Ahy ka mitandrina ny didiko. Andininy faha-11, Aza manona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao, fa tsy ataon'i Jehovah ho tsy manan-tsiny izay manona foana ny anarany. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany an, révélation omen'ny Fanahy Masina ho ahy sy ho anao. Zaraiko roa ny teny izay ho hazavaina eto, zaraiko roa. Dia ny voalohany an, dia ny momba ny fanompoana ny Andriamanitra ny sarin-javatra izay voasokitra araka ny tenenina eto. Araka ny tenenina andininy fahavalo. Fa nahoana Andriamanitra, nahoana Andriamanitra niteny tamin'ny zanak'Israely hoe aza man, aza manana andriamani-kafa fa izaho ihany. Ny Israely ankehitriny dia izaho sy ianao. Aza manana andriamani-kafa hoy izy fa izaho ihany. Ny zanak'Israely efa nafahana avy tany Egypta. Nahoana Andriamanitra no mbola niteny hoe aza manana andriamani-kafa? Satria izany mbola misy andriamani-kafa ho tompoin'ny zanak'Israely. Haleloia. Hitantsika fa rehefa nandeha ny zanak'Israely nankany an'efitra, nanompo ny andriamanitra sary aomby volamena, nanao sary vongana nivavahan'izy ireo, sary tsy miteny, sarina omby natao volamena dia ny andoliana. Haleloia. Izany no nataon'ny zanak'Israely tany an'efitra. Efa ela be hoe ela be loatra i Mosesy any an-tendrombohitra dia lasa nanompo andriamani-kafa. Tahaka an'izany koa ny Israely ankehitriny dia izaho sy ianao, satria ela loatra re Jesosy, miandry ny havian'i Jesosy nandrasana tsy tonga foana. Dia inona? Manompo Andriamanitra tsy izy. Aoka tsika tsy hanompo Andriamanitra tsy izy. Andriamanitra tsy tsy miteny, tsy mahavonjy. Aleloia. Amin'ny andininy fahavalo dia milaza izy hoe, Aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao na ny mety ho endriky ny zavatra eny amin'ny lanitra ambony na izay ety amin'ny tany ambany. Aza manao sarin-javatra voasikotra. Misy ny olona miakohoka amin'i Masy Maria. Misy ny miankohoka amin'i Bouddha. Mankany amin'ilay toerana mihitsy izy misy ny sary vongana miankohoka mandohalika. Haleloia. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, Aza manao, mandrara mihitsy Andriamanitra eto hoe, aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao, na mety izay endriky ny zavatra eny amin'ny lanitra ambony. Misy ny mivavaka amin'ny kintana, misy ny mivavaka amin'ny volana, mandohalika amin'ny sarivongana, Masy Maria, be dia be ny mandohalika amin'ny Masy Maria amin'izao fotoana izao. Haleloia. Ampanetren-tena ny teneniko hoe tsy hanenjika fiangonana akory fa ny fahamarinana, tsy izaho mihitsy no miteny fa ny fahamarinana izay voalaza ato amin'ny Baiboly. Fa aza manao sarin-javatra voasikotra, voasokitra, izay nataon'ny tanan'olombelona. Vidiana lafo nefa olona ihany namboatra azy. Tsy i Maria Masy Masy Maria mihitsy no nitondra nanavotra antsika teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy izy mihitsy no nandatsaka ny rany teo amin'ny hazo fijaliana ho fanavotana ahy sy ho anao. Haleloia. Fa ilay Zanak'Andriamanitra velona dia Jesosy Kristy Tompo, maty nisolo ahy sy ho anao teo amin'ny hazo fijaliana. Haleloia. Haleloia. Ry hava malala ao amin'ny Tompo. Andao tsika hiverina amin'i Jesosy, ilay Jesosy Andriamanitra velona. Ilay nanombo ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana, hamonjy ahy sy ho anao, maty izy nisolo ahy sy ho anao. Fa ny sarivongana tsy hiteny mihitsy, tsy hamonjy antsika mihitsy, tsy hanafaka antsika mihitsy. Fa Jesosy Kristy irery ihany, ilay Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Haleloia. Hoy izy teto hoe, manao zavatra endrika any amin'ny lanitra, dia ilay volana sy kintana, na mivavaka amin'ny eh, sarivongana ety amin'ny tany ambany, dia ilay sarisary atao sarina Bouddha, dia vavahana andohalihana. Manasitrana hono. Aleloia. Jamba ny masom-panahintsika. Jamba ny masom-panahintsika na mivavaka amin'ireny olona sary vongana tsy miteny ireny tsika izay amboarin'ny tanana. Ajambain'ny devoly ny masom-panahintsika. Aleloia. Aoka antsika hiverina amin'i Jesosy. Aoka antsika hiverina amin'i Jesosy ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka, ilay maty nisolo ahy sy anao teo amin'ny hazo fijaliana. Aleloia. Hoy izy ny andininy fahasivy, Aza miankohoka eo anatrehany, ary aza manompo azy. Miankohoka eo anatrehany isika, mandohalika, mandeha any amin'ilay toerana mihitsy. Mandohalika fa hoe mitahy, misy fitahiana, mivavaka amin'ny maty, misy amin'ny cimetière, mivavaka amin'ny cimetière. Mivavaka mandohalika, ny maty tsy hiteny intsony. Haleloia. Haleloia. Ilay Andriamanitra ivavahantsika io tsy maty fa velona. Mbola tao hazo fijaliana izy, maty an, dia nitsangana tamin'ny andro fahatelo, dikan'izay velona ilay Jesosy-tsika fa tsy maty, amen. Izy irery ihany no andolian'ny lohalika rehetra, Izy irery ihany no tompointsika, tsy afaka hanompo Andriamanitra tsy Izy tsika. Saro-piaro aho Izy Andriamanitra, saro-piaro amiko sy aminao Izy. Anisan'ny manompo fotsiny tsika ohatra hoe mandeha fotsiny tsika mandeha amin'ny fombafomba mankany hoe isaky fety ihany tsika vao kany am-piangonana, isaky ny alahady ihany tsika vao mamaky baiboly, isaky ny alahady ihany tsika vao hivavaka. Fa Andriamanitra antsika io dia isan'andro isan'andro no antsointsika sy tadiavintsika ary manao ny sitrapony. Hoy izy hoy izy andininy fahafolo hoe andininy fahasivy hoe. Fa izao Jehovah Andriamanitrao dia Andriamanitra saro-piaro ka mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanaka hatramin'ny zafiafy sy ny zafindohalika, dia amin'izay mankahala ahy. Ka rehefa tsika mankahala azy, nefa tsy manao ny sitrapony, dia hatramin'ny zafiafy ny zafindohalika, ny taranaka fara aman-dimby, mitondra izay vokatrin'izay hoe tsy fanarahantsika an'Andriamanitra izay, tsy fankatoavantsika an'Andriamanitra izay. Ary miteny izy amin'ny andininy fahafolo, nefa kosa mamindra fo amin'ny olona arivo mandimby izay tia ahy, izay tia ahy ka mitandrina ny didiko. Rehefa tia an'Andriamanitra tsika dia mitandrina ny didiny. Tsy hoe tia fotsiny dia mijanona eo fa mitandrina ny didiny, misy didy tandremantsika ao. Haleloia. Ka hoy izy eto hoe aza manona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao fa tsy ataon'i Jehovah manan-tsiny tokoa izay manona foana anarana. Haleloia. Tsy tononintsika foana ny anaran'i Jesosy. Tsy tononintsika foana ny anaran'i Jehovah. Tsy tononintsika foana ny anaran'ny Andriamanitra ivavahantsika. Nefa tsika tsy mankatò ny didiny. Nefa tsika tsy mankatò ny lalany. Tsy manaraka ny diany. Amen! Fa lasa fombafomba, tsy voatery miankohoka amin'ny sary vongana ihany ny hoe manara ny hoe manompo sampy na manompo sarin-javatra voasikotra na mankany amin'ny dadarabe na mandohalika amin'ny fasana, tsy izay ihany manompo sampy fa raha fombafomba koa ny fanarahantsika an'i Jesosy, ny alahady ihany tsika vao mivavaka, fety ihany tsika vao hiditra am-piangonana, tonga izao ny krismasy, noely, dia tonga hoe ny alahady ihany vao tonga. Dia mividy akanjo mitokana mihitsy hoe entiko amin'ny Noely ity. Haleloia. Andriamanitra antsika tsy azo vazivaziana. Andriamanitra antsika tsy azo vazivaziana. Fa tsy hoe ny alahady ihany tsika vao hanompo azy. Izao no fotoana hahantonantsika an'i Jesosy. Raha ianao manao fombafomba fotsiny. Hatramin'izay. Mandeha fotsiny anao, ny alahady fotsiny anao vao andeha hiditra am-piangonana, vao hamaky Baiboly. Fotoana izao hiverenantsika amin'i Jesosy. Andro iainantsika izao dia andro mahory, andro farany, miandry hevian'i Jesosy. Ka raha tsika matoritory, raha tsika mandeha amin'ny fombafomba, raha tsika manompo Andriamanitra tsy izy, miankohoka amin'ny sarin-javatra voasikotra, Haleloia! Dia hoy izy miteny Andriamanitra eto hoe, Andriamanitra saro-piaro ka mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanaka, mamaly ny helokintsika izy. Haleloia! Satria Andriamanitra masina izy, Andriamanitra mankahala ny ratsy izy. Amen. Rahavavy malala, ny Adama malala amin'ny Tompo, ialao ny ratsy rehetra, ialao ny ratsy rehetra. Aza afangaro Jesosy, aza afangaro amin'ny zavatra hafa. Sady manompo no mbola mijangajanga, sady manompo mbola mangalatra, sady manompo mbola mandainga. Aleloia. Sady manompo mbola mandeha manompo andriamani-kafa, mbola mandeha manompo ny maty, mbola mandeha miankohoka amin'i Masy Maria. Tsy nahavonjy antsika teo amin'ny hazo fijaliana Masy Maria. Tsy nahavonjy antsika fa Jesosy irery ihany nahavonjy antsika. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Tsy tonga ho azy izany tenin'Andriamanitra izany. Fa hanokatra ny masom-panahinao anie ny Fanahy Masina. Hanokatra ny masom-panahinao anie Jesosy amin'ity androandroany ity. Ka ho fantatrao ny marina rehetra. Haleloia. Satria raha tonga ny Fanahy izy, ny Fanahy fahamarinana dia tonga hitarika antsika amin'ny fahamarinana rehetra. Hivavaka anao aho. Hivavaka anao amin'izao fotoana izao. Ho kasihin'ny Tompo ianao. Tsy handohalika amin'ny Masy Maria intsony. Tsy handohalika amin'ny sary vongana intsony. Tsy handohalika eo anatrehan'ny maty intsony. Ny maty dia efa lasa iny, tsy hiteny intsony. Tsy handeha amin'ny fombafomba intsony. Ndao hivavaka isika. Haleloia.